ilay matoniza somtatara mampahonena mitsikerana alahelo maty alahelo ampineniny alan'ininy sy kikisany aza noho ny fahatsiarovana ny fitiavana napavy somtatara tsotra ahitana zazavavy kely entanika tsoraposy fahafoizan-tena somtatara mamoafo fihetsepo sy fiontanam-panahy toa fahita andavanandro nefa hainy mpanoratra ny nanome azy loko sindrika nanintona mampanofinofy sy mampangorangorana izay tsisy roro vombra fetiny maty manko izao daholo indreny revo mihoty voninkazo-jaridaina tsy mandala vola aman-kareny tsy manahitany lavitra fa manao sy mandeha sitrapo amangy fasana misy olotiana saingy olotiana tsy hita endrika fa efa nolovon'ny ela ka tsy misy afa-tsy vovon-tany sisa za koa mba seziny amin'ny fanangonam-boninkazo fa amangy fasana ao amin'ny fasanay ao no milevy ny dada malala ny ralaiko sy ny anabaviko fito samy tiako sy tia avokoa izy rehetra nefa asa fa engany tsy hotsinoko izany fa ibakolo kely zandriko no tena miraikitra ao am-boko ny fahatsiarovako azy zandriko 7 taona izy matetika no fiadiany zahay mianadahy fa raha vao mivoaka ny trano aho dia mamonjy miditra ao an'efitranoko izy mitondra fanjaitra sy kofe dia karohiny ao anaty arokely ao no mpahatongotro ka na dia mbola vao tsy misy rovotra akory aza dia zaizairiny tsy miditra amin'izay akory noho ny avy eo dia entiny sasana sy alonany rano eo mikarakara ny tany hoy izy noho ny tonga ny fotoana isoloko batongotra tsy misy hitako amin'ny fitoerany reny nakaiza ny bako ry baoly avon'zalty dia mbola ny sasady hoy izy tamin'ny fiteny mbola bata tamin'izay nisaoka miaritra ny ry hitraka ny amiko ny tanana amin'ny faminina sy lalaoviny manambara ilay fo kely ao anatiny ao sady mila dera no matahotra koa ilay masobary roa tsy misy tsiny fa manga malefaka toy ny filory nisy famonjery ahy tsy mipiakory anampirofony adion'ny eritreriny tsy misy antsaiko itsony anefa izany fa ity izaho tsy manam-pahanaovana ihany no vetao an-dohako any ka nireo ka aizany natao baoly eto aty ao fa mbola tsy maina eto aty na mbola tsy maina aza ay mbola nalona ny tao izy ireo ka mbola manorika ery ny rano sepotra nasiako ny temaina ny sorony dia ndroaiko ny zandriko mandeha any ary aza midimiditra aty amiko itsony fa mpanimba zavatra noho nivoaka tao an'efitranoko aho indry baoly kely mitomany mifokofoko eo amin'ny fonony eny nahoana ny zandronao no dia asiana ferinena toy izao anaka hoy neny maditra tsinona ny zanakao hoy aho ka mba fikarakarana anao anie izany fikarakarana ny fandemana ny bako tsy nahatetsony neny tsy noho izy resy lahatra fa noho ny fahatany ahy efa feno ibaoly rery sisa no mbola nitsefitsefy sy niteny malemy ao amin'eny ao ny olona sinona tsy mahalala fa mba fitiavan'ny olona ny ta ihany izany ta mangina anaka hoy neny fahitahinao tsy mahalala fitiavana lasa nivoaka ary noho ny tafaverina ity indray baoly mitsena falifaly endrika ery mitondra ny ba efa maina ity ny ba ny dafa efa maina
Mbola tesitra ihany ve izao tay e? Mangino hoy aho sady nisintomiko ilay ba, ka indro ny zandriko lasa nisintsio nanaraka ny neny any an-dakozia. Avy ianao hoy neny. Fa nahoana dia ambaraky ny efa maina sy voapasoka avy ny banao no mbola ampahoriana ihany ny zandrinao? Ety izy efa tsy mahay-bolomaso amin'ny ataonao, ka vimba raisitro. Fa iza ny pasoka ny bako? Baoly ihany hoy neny. Za hoy Baoly. Avy ary aty hoy aho. Ohatrany nanity ny Baoly nanantony. Mbola lavitra dia natsotra ny antsampy amiko ny zandriny, ary ny masony feno selatry ny hafaliana. Noroako ny andriny sy ny masony roa ary ny takolany ka faly ery izy namihina ny vozoko. Ny samatotompo ny taminy hoy izy, dia noroako ny saokany. Tsy mbola tsaroko sambatra toy izay Baoly. Ny tombony taona efa niasa ary Baoly efa nianatra. Vao nahay nanoratra izy dia ny anaranay Menadaha no soratany eraky ny solaitra. Vao nahay nanjaitra izy dia mosoara ho ahy vita tamin'ny lambasoga feno petako femina no nataony sovenirako. Nahasorena erina dia ny mijery ny fotsiny aza fahiny, ka navelako foana tany fa vao afaka maly aho vao mba nahita azy tsy vidiny. Patory maraina, tsy misy sahy nanahitra amin'ny torimasoko na dia ineny azy. Nefa i Baoly kosa tsy mba izany, fa mihamafy ny levolevoko amin'ny famoazana isa maraina azy. Fa sahony aho levolevon'ny vazaha raha tsisy fidirana. Izy ihany koa no fomaraina manao kafe ho ahy. Nody avy any am-pianarany Baoly hoy neny, fa marary azy hono ny lamosiny ao ny kapohiny mpampianatra. Lasanako ao amin'ny zandriko. Fa manino ny Baoly ny vovony? Efa ela loatra vao natsara ianao da fa natahotra ny ho diso fidirana any ka adinoko ny kaheko iray. No ny tonga tany am-pianarana aho dia nifonon-dramatoa azo amin'ny lamosiko ato. Nitombo ny aretin'ny Baoly ary maty izy fa nahakasika ny avokavony sy ny fony ilay finoana nataon'ny mpampianatra azy. Nandritra ny naharariany dia tsy nananteny afa-tsy ny amiko izy. Tianao ve ny kafe ataony neny ry da? Ianao dia tsy mba mifomaraina, nefa tsy afaka moanao aho tsinona. Efa misy rovitra ve ny bahatongotrao? Tsara pasoka ihany ve ny semizinao? Soloa kely ny mosoariny fa dia maloto loatra. Mandra-pahafatiny dia mbola nikarakara ihany izy. 2 Novambra, fetin'ny maty manko izao. Izaho koa mba hamangy ny fasan'ny dada sy ny iray-tapo amiko, indrindra fa i Baoly malalako, izay maty novelesin'ny mpampianatra. Vao maty tsy harian'ny mpampianatra azy iny aho dia sendaotra ny foko, nefa no mieritreritra aho dia tsy noho ilay mpampianatra loatra no nahafaty azy fa noho ny toetro indrindra. Satria tsy ho nanadiny boky izy raha tsy noho ny fikarakarany ahy, ary tsy voavono raha tsy noho ny fitiavany ahy. Tsy tiako jerena fa iny ilay mosoara soga feno petako femena, nefa hatramin'izao kosa dia ataoko pochety izy iny ho fahatsiarovana ilay maty noho izaho. Izay sombin-tantara izay ary dia nosoratany Benja Hatsitohaina, novakiany Faniala.